Ankafaliana tanteraka no iarahabana antsika rehetra vahoakan'ny faritra Atsinanana Tsivakivolo magnerana an'ireo distrika fito, ny commune 91 ary ny fokontany 1077 nahatratra an'izao taona 2024. Dia faly miarahaba antsika rehetra nahatratra an'izany taom-baovao 2024 izany. Taona 2024 izay taonan'ny asa fanohizana an'ireo asa fampandrosoana rehetra izay efa natomboka tato agnatin'ny faritra Atsinanana magnerana an'ireo distrika rehetra. Amin'ity taona 2024 ity dia hiditra bebe kokoa antsika egny agnivon'ny commune amin'ity asa fampandrosoana izay efa niarahantsika nagnano ity. Efa mandeha ireo famatsiam-bola amina commune magnodidina ny 30 izay mahazo famatsiam-bola avy amin'ny programa PIC 3. Hotohizantsika ireo asa fagnanaovana an'ireo pont izay agnisany mahatonga ny commune maro ato agnatin'ny faritra tsy afaka mamoaka ny vokatra anazy, dia hifantoka bebe kokoa amin'izany antsika manomboka amin'ity taona 2024 ity.